Manao fampianarana hoe hatsarana solona lavenina. Fototra izany soratra masina izany dia leo amin'ny Isaia 1:7 izay milaza hoe hanome azy amama ho solona lavenina sy dilily fifaliana ho solona fahalalovanana ary fitahiana fiderana ho solona fanareradraraka. Rehefa tonga amin'izany fifandraisana amin'ny Kristy izany isika dia manao fifanakalozana masina isika, alainy daholo ireo zavatra ratsy tsy mendrika izay nananantsika taloha dia meny antsika daholo ny tsara andretra. Efa nizara ohatra izay tonga dia azontsika izany tsara aingana rehefa nanambady andeva za tsy nanana fiara fa izy nanana ray. Fa raha vao ny tena hoe manana taboka teo dia nanana fiara. Dia tahaka izany mihitsy koa amin'Andriamanitra, izy dia marina, isika tsy marina. Fa raha vao mandray an'i Kristy isika dia mahazo ny fahamarinan'Andriamanitra ho fanomezana ho antsika. Amen. Andriamanitra manome antsika finoana, fanantenana, fifaliana, fiadanana, dia manome ny vokatry ny fanamasina ao amintsika ihany koa izy. Rehefa mandray an'i Kristy ho mpamonjina ianao dia zavatra kely izany. Izany izao dia feno harena mahafinaritra maro izay voasarika ao amin'ny fanahinao ao. Fa ilay zavatra ao amin'ny fanahintsika dia mila mitombo sy mivelatra. Mitranga izany rehefa mianatra ny teny isika mandany fotoana amin'Andriamanitra. Ary misy asa mila vitaina ao amin'ny fanahintsika ao amin'izao izay rehefa nateraka indray ianao ka hoe tsy manana olana mihitsy eo amin'ny sainao ao. Fa mbola mety misy olana maro hafa ao amin'ny fanahinao. Ny fanahintsika no saintsika ary ny faniritsika ny fihetsem-po miteny amintsika izay ilaintsika izany dia izay heverintsika sy tapantsika. Ka arak'izany ao anatin'ny fotoana ny fanamasina miara-miasa amintsika. Anao ny asa ao amin'ny fanahintsika, hanavao ny saintsika, hanampy antsika ho amin'ny fotoana izay tsy ahafahantsika mifehy izany fihetsem-po izany. Fa tsy iaina amin'ny fihetsem-po fa ianarana filaminana. Manampy antsika hanodina ny fandriana ho any aminy izany. Dia mampianatra antsika ny fomba fifehezana ny vavantsika. Firy aminareo izao no mandalo izany tranga izany izao miaraka miasa amin'Andriamanitra ianao amin'izany zavatra izany. Satria hitanareo izao no tena fototra izany, iny mitranga ao an-tsaintsika ao. Raha vao tsy tafapakany amin'ny fanahy izany, tsy hisy olo-kafa afaka hahita izany mihitsy. Amen. Firy aminareo izao nahita fa matetika ianao nanolotra ny fiainanao ho an'i Kristy fa tsisy mahita fiovana akory. Nahoana? Satria tsy nisy ninona niova akory. Tsy navoaka antsika izay zavatra nataon'Andriamanitra atao amin'ny saintsika mba hanao ny asany ao amin'ny fanahintsika. Iray amin'ireo zavatra voalohany ilaina ataonao dia ny manavao ny sainao dia izany no ataonao eto androany. Ny zavatra lazaiko anareo dia hanampy anareo isaina hafa mihitsy mihoatra noho ny nahatongavanao teto. Amen. Firy aminareo izao no efa nanomboka fisainana hafa kely mihoatra noho ianao teto hatramin'izay. Ianao izany mahita hoe za kosa tsy tokony tahaka izany. Fa tsy hoe voaratra matetika dia izany tsy midika fa tsy maintsy hijanona voaratra eny foana. Manana fanasitranana ho ahy Andriamanitra. Dia ary-asa aminy andray izany fanasitranana amin'ny fiainako izany. Androany sika dia hiresaka mikasika zava-dozany amin'ny fitondran-tena tsy voahevitra satria ny olona izay voaratra fihetsem-po mizotra ho any amin'ny fanasitranana, mialohan'ny fanasitranana. Ary na dia matetika koa aorianan'ny fanasitranana azy fa tsy tena betsaka aloha. Mety mbola tsy voahevitra izany ka manao zavatra ampihetsem-po, manao zavatra tsy misy fisainana, manao zavatra tsy mampiasa fahendrena. Zao, sika manana fihetsem-po foana fa ny tsy afaka ataontsika dia mamela azy ifehantsika. Mila mianatra amin'ny feny fihetsem-pontsika sika, fa tsy mamela azy ifehy sy tantanantsika. Rehefa misy olona voaratra, raha vao avy voaratra iny izy dia ny fihetsem-pony tena tsy voafehezany mihitsy, tsy hita atao ahoana sady miankina amin'ilay karazan-dratra mahazo azy ihany koa. Izany no hamaritra ny alalany tsy fifehezan-tena ara-pihetsem-ponao. Ny atezerana zao dia fihetsem-po izay ananan'ny olona maro voaratra. Za taloha tena olona tezitra. Za tena mora tezitra mihitsy. Rehefa tsy mahazo izay ilaiko aho tonga dia tezitra. Rehefa sendra fitsapana sy fanenjehana dia tezitra ihany koa. Rehefa mahita ny olo-kafa tahiana dia matetika saika olona tezidava satria tsy azoko hoe manina ny fiainako tena mafy kanefa ny sasany toa mora ihany. Ny ahatezerana tena olana lehibe io. Jakoba 1:20 fa ny fahatezeran'ny olona tsy ahifana izay marina eo mason'Andriamanitra. Ny olona dia tokony ho malady miaina fa tsy mora tezitra. Ny ahatezerana tena fihetsem-po mampidozy kely foana tsy mahazava-doza azy. Ka mila mitandrina isika mamela an'Andriamanitra hiasa mikasika ny ahatezerana. Betsaka ny olona tezitra amin'Andriamanitra, ampahitsiana miezaka ny anompan'Andriamanitra izay matezitra azy izy. Betsaka koa ny olona izay tezitra ny amin'ny tsy fantakaran-javatra eo amin'ny fiainana izay mitranga tamin'ny taloha izay nialan'izy ireo tamin'Andriamanitra ary mety sy nareo aloha izany satria nareo izao eto androany fa mety olona maro izany izay sendra nandalo izao fandarana izao ka misaina fa hoe mety iaina na hijery kely fotsiny izay lazaiko eto.
fa mbola misy zava-manjelatra ihany aminao zay te amerina indray zany fifandraisana amin'Andriamanitra zany ary te ilaza aminareo tsotra fa tsy Andriamanitra ny fotry zany olantsika zany. Mety ilaza ianao hoe za nandalo olana, za zao efa voolana ary tsy nesorin'Andriamanitra tamin'izany nahoana tokony nesoriny tamin'izany za nahita zavatra tamin'ny fiainako za tsy mba faly zany mihitsy raha tsy efa mahazo valiny amin'ny zavatra rehetra. Hoe isika tsy mba faly zany mihitsy raha tsy maintsy azo valiny amin'ny zavatra rehetra. Fa tombontsoa lehibe atsika ny fatokinan'Andriamanitra, tsy tokony de takatra daholo zany. Nivavaka taona maro any amin'ny hoe ndraiky zany de tena nanolana ary zany marina nandray ny Kristy ho mpamonjy ahy tamin'izaho vao 7 taona ary na de ny saina za fa tsy mba soa mihitsy zany satria tsy hitako loatra hoe azonaina moa zany de hitako ihany hoe Andriamanitra niaraka tamiko tamin'ny fomba mahery tamin'izany ary na de tsy nesoriny tamin'izany trango zany aza ary aiko fa afaka azavaiko ny sasany amin'izany fa tsy manana fotoana amin'izany androany fa ny zavatra zay nataony zany ho ahy de ny manome hery atrehako an'izany fa mbola eto ihany sady salama tsara ny velona sy milamina ary manana zavatra mafy sy mazava zay lazaina kasika ny atsaran'Andriamanitra sy ny hery fananganany fiainantsika satria efa niainy zany tamin'ny fiainako manokana. Ka na de tsy takatsika azy zany matetika Andriamanitra mamela antsika andalo zany zavatra zany mihoatra ny analantsika amin'izany satria izy no mampitao atsika hiasa amin'ny olo-kafa maro zay tsy mbola nahitany Kristy mihitsy raha tsy efa mahita ireo fijoroana vavolombelona aloha izy ireny. Ka zao ny fotry zany afaka manadalan-tenanao ianao amin'ny fanontaniana zay tsy azonao valy mihitsy na ianao afaka matoky an'Andriamanitra. Ny fahatokiana azy de safidy, afaka misafidy ianao androany ny teny fotsiny hoe za de ino an'Andriamanitra, za de atoky azy de ho atsaniko daholo zay fiezana mikajikajy rehetra hoe nahoana. Ny sasany amintsika raha mahazo ny sasany amin'ny valiteny zay tiantsika ananana de mahonena fa tsy hanampy antsika zany. Amen. Fa aza tezitra amin'Andriamanitra, aza tezitra amin'izany. Mety misy tezitra amin'ny tenanareo azy nareo atezerana koa zany za zao tezitra tamin'ny tenako taloha. Mahafantatra vehivavy azy tena tezitra tamin'ny tenany fa tsy tanteraka mihitsy hono izy. Fa betsaka amin'ny perfectionniste ny mandany andro tezitra amin'ny tenany satria tsy mahavita tsara ny zavatra rehetra foana izy. De tezitra tamin'ny tena koa satria ny saina hoe tena mety misy zavatra tsy mety amiko raha nitady zay nanaovan'izany tamiko ndraiko de inona ary no tsy mety amiko. Fa mila mamela ny tenanao ianao. Ianao no mila lasa namanao akaiky aloha. Tian'Andriamanitra ianao hanana fifandraisana tsara aminao. Fifandraisanao amin'Andriamanitra sy ny fifandraisanao amin'ny tenanao no fototra amin'ny fifandraisanao amin'ny olo-kafa rehetra. Raha tsy mahay miaraka amin'ny tenanao ianao tsy afaka iaraka amin'ny olo-kafa zany. De avy eo sika tezitra amin'ny olona rehetra zay mandratra atsika. Betsaka ny atezerana eto tany. Betsaka ny olona mipoka de misy ny olona mesima. Misy ny olona zay maheritreritra sany amin'ny atezerana de tsy mahevitra ny amin'ny atezeran-tsony izy. Za zao tak zany. Za zao tena tezitra mafy de nareo tsara zany hoe za tezitra taloha zany. Fa misy koa ireo olo-kafa zay mitahiry zany ao anatiny ary hitany zany anatin'izany nefa de manao tsiky mangatsika eo amin'ny endriny eo izy manao tony reny tsisy nininy reny. Fa reny olo reny de afaka mahazo ny zavatra rehetra avy amin'ny fakistinana hatrany amin'ny fanafian'ny tahotra, ny fiasan-tsaina rehetra atezerana, ny fiasan-doha, zavatra hafa maro ihany koa. Ka tsara koa no mahitsy amin'izay toerana misy atsika zao. Resamin'Andriamanitra mahitsy sy mazava tsara tadavy ny fanampiana izay ilainao. De hoaro zany zavatra rehetra zany efa niteny taloha fa tsy misy fomba atogavanao any amin'izay ilainao atogavana raha tsy miatrika ny toerana misy anao ianao aloha. Efesianina 4:4-20. De nitariany sika ny tsy hamelany masoandro de miaraka amin'ny atezerana. Aza matory tezitra zany. Rehefa tezitra ianao aza manota. Aza mamela ny atezerana zany ny fahasoranao, ny aromotanao, ny amin'izay hiaritra mihoatra ny filetian'ny masoandro. Ny andiny manaraka milaza aza manome fitoerana ho an'ny devoly amin'ny fiainanao. Raha tezitra ianao androany amin'ny olona zay nandratra anao, ny zavatra tsara indrindra afaka ataonao de ny mamela azy. Hoy ianao tsy mendrika azy akory zany. Sika tsy miresaka famendrehana, sika tsy mendrika famonjena zao. Tsy mendrika atsika ny famelan-kelok'Andriamanitra fa nomena atsika zany. Ary tia nizary zany koa sika de zay nomena atsika mba amelantsika ny olona zay nandratra atsika. Tsy resaka fitserana azy ireo zany rehefa mamela ny olona nandratra anao rehetra ianao de ianao mihitsy ny tena mitsetra betsaka ny tenanao mihoatra ny ataonao amin'ny olo-kafa satria ianao mihitsy ny manafaka ny tenanao. Manafaka ny tenanao ianao amin'izany. Efa nanao fampianarana maro ny amin'ny famelana za zao nanana boky antsoina hoe mba hitsery ny tenanao mamela.
nanana fampianarana misedy ihany amin'ny famelana. Raha mitahiry lolo-po ianao ka mbola tezitra amin'ny olona ihany izay nandratra anao, dia mangataka anareo mba hitady fanampiana avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia ataovy izay atongavana amin'izay amelanao eloka mialohan'ny faranany fandratrana ianao. Satria ho hitanao fa fandrika izany izay ezany Satana hisahiriana anao, fa ianao tsy haina fahatezerana izany. Ka matetika sika tsy tena miatra zavatra akory fa mieran'izany sika dia mitsoka an'izany dia hoditsika tsitsy izany. Dia saronantsika karazan-javatra hafa maro izany dia takonantsika karazan-javatra hafa mamatra ny hirifiritsika. Dia avy eo sika manantena fa indray androany hisy fotoana hoe ho lasa fotsiny izany. Ka isika hoe izao rapitso, tena ho atrehako izany. Fa fotoana izao hijoroanao ny amin'ny tena fiainanao. Dia ilazana hoe ampy izay, ampy izay. Jesosy maty mba hanafaka ary tena hiara hiasa aminy aho. Dia amelan'ny fanahy masina hiasa eo amin'ny fiainako aho. Tena hianatra ny andeha amin'ny vokatry ny fanahy aho, mba ho faly, mba hanam-piadanana, mba hankafy ny fiainako. Ary mba ho olona arak'izay ilan'Andriamanitra aho. Aza mijanona tezitra izany. Toriteny 7:7. Miresaka ny atezerana. Ary lazainy hoe fa ny fahatezerana mitoetra ao an-traritra ny adala, aoka tsy alaky tezitra ny fanahinao fa ny fahatezerana mitoetra ao an-traritra ny adala. Dia raha hafa koa, 2:20, 4:20. Miresaka ny amin'ny mahazava-dozany atezerana. Aza misakaiza amin'ny olona mora tezitra ary aza miara-dia amin'ny olona foizina. Fa ratsy ny atezerana. Izany izao karazan'olana izay tenen'Andriamanitra hoe raha malala olona tezitra ianao dia aza manao izay fandraisana aminy akory, satria tena mampidi-doza izany. Raha eo mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy izay mba hanampianao anay amin'ny famindraponao sy ny fahasoavana, ny ampijanonana atezerana. Misy mamarika ve fa ny tany izao dia toeran'ny atezerana amin'izao? Tena magaga ny atezerana. Atezerana any amin'ny fitaterana an-dalamby, fatezerana any amin'ny tsena. Ndrehetra tezitra daholo. Za mandany io tezitra, satria tsy izany tezitra ny faly izany. Ka za teo faly aho. Za tsy mamela ny fihetseham-pon'ny atezerana ny fehatsika izany. Efa hitanareo ve amin'ny Efesiana 4 izay milaza hoe tezera ihany ianao fa aza manota. Izy zany tsy milaza hoe ny fihetseham-po atezerana dia fahotana, fa milaza izy fa raha tsy voafehatsika izany dia lasa fahotana. Raha misy olona nandratra anao ny zavatra voalohany izay tranga dia izao. Satria sika manana inona moa ny resantsika tamin'ny farany? Ny vokatry ny inona? Fahononam-po. Tsy voatery isafoaka sika dia tsy voatery simban'izany. Afaka tena miatrika zavatra tsara sika. Ka tsy amelan'izany itelany fiainantsika. Zava-doza, ny toetra tsy voahevitra. Ny teny hoe fihetseham-po voafaritra ao amin'ny dictionnaire Webster dia toe-po. Hoe mifaly, dia mivoaka. Fihetseham-po midika mandeha mivoaka. Fahasarotana matetika valiny mafy izay mitondra fiovana ara-toe-batana izay manomana anao hetsika. Ka afaka lazaiko izany amin'ny fomba izay atakaranareo izany, tahaka ny hoe sentiment izany. Tsy haiko hoe avy aiza ireny mianga fa toy ny ireny hoe mianga avy aty ireny izy. Dia misandratra. Dia avy eo manomboka mivoaka amin'izay. Dia avy eo ianao tiany anaraka ao aoriany ao dia anao fotsiny izay rehetra asaina ataonao. Ary teny izany mihitsy ny marina. Ny olona be fihetseham-po dia olona izay manaraka be ny fihetseham-pony. Ary mihoatra ny zavatra-drehetra raha mihain'olona ianao dia lazaina ianao izay tsapany. Fa tsy azo antoko izany ny fihetseham-po. Tsy azo enkinana izy. Mety ho afaka ho tsara, mety ho ratsy koa. Mety ho tonga eo izy nefa tsy natsoinao, nefa mety tsy tonga rehefa tadavinao. Nareo efa tia tsaratsarany amin'ny zavatra iray fa tsy nety izany. Na hoe tia hatsiaro ratsiny amin'ny zavatra iray fa tsy tianao akory, ianao tia andehanao aty nefa tsy tena matsiaro tianao izany akory. Tsy afaka metehatra amin'ny fihetseham-pontsika, mila mianatra mihoatra ny fihetseham-pontsika. Raha vao mifoaka miasa saina izany dia tena miasa saina izany. Dia nilaza tao aoriana andraisako ny fetra ny fanasitranana ny fiainako. Hoy izy hoe tsaroka nitondra fiara tamin'ny autoroute amin'ny alina dia hody ny saina hoe inandray izao natao niny andro any alina.
Mety efa misy mila an'izany zao misasany aminareo reo. Mety tsy misy koa. Hitako fa tao milamina daholo nareo, efa voalamina tsara daholo. Ny fitondran-tena ny olony fihetsem-po de fehezin'ny fihetsem-pony zay tiatiany ihany no ataony. Ndresaka sika mikasika ny famatoran'ny fihetsem-po zay ananantsika. Fa misy ny famatorana ara-batana, fahazaran-dratsy zay amin'ny zavatra manomboka amin'ny fehatsika ara-batana. Tena magaga ny zavatra ataony olona elana amin'ny zavatra ray de pilina hafa, fisotroana hafa rehefa tena voafatotry reny izy. Ary mila mivavaka ho an'ny olona tahaka izany sika amin'ny fotoana maharitra fa tsy ho pitsikera sy pitsara ary mpanandran-tena amin'izy ireny. Tena zava-doza ange zany fatoran-javatra tahaka izany. Fa raha iray amin'ireny olo ireny ianao na hoe mijery fandarana ianao zao ka isan'izany de te hilaza aminao fa tena faly mihitsy Jesosy tena afaka anao zao. Rehefa mahatsiaro fanindrina ny zavatra zay ekinanao tahaka izany ianao, mihoatra ny tady zany makanesy eo amin'i Jesosy. Ampio Andriamanitra, ampio ah. Ny fitseran-tena mety ho lasa famatorana ara-pihetsem-po. Fihetsitsika matetika rehefa tsy mahazo zay ilaitsika de mitsetra ny tenatsika na tonga de tezitra. Zany iana tahaka izany efa taona maro isaky ny tsy mahazo zay ilaiko ah. Da evy nitady zay ilalovan'ny gôly fa za tsy nanaiky ny andehanany. Zay tsy nanana fa tsy tele iray taloha raha te hijery sport izy, za tsy afaka mijery zavatra hafa. Zany foana de zany. Raha sendra manakaiky ny fianakaviana zay mba hoe manambolaka nefa zay tsy de nanana loatra taloha de tena. Nisan'androm-piainako de fijaliana sy fandanim-potoana. Satria tsy maintsy nananako de zavatra tsy nety. Ary ny fitseran-tenako foana ny voaka teo. Ohatr'izany koa ny fiasan-tsaina. Zavatra ray izay mamaritra koa tsy maintsy mahazo ny teny farany hoe ianao inona ny tianao lazaina amin'izany hoe fatoran'izany, ohatrany tsy mety raha tsy mahavita an'izany. Zany hoe mamela ny devy teny farany zany aloha de tena karazan-javatra tsy mitombona amiko mihitsy. Tsy maintsy zany no miteny ny teny farany. Ka na de efa nampian'Andriamanitra aza ka mba hoe efa nihatsaratsara kely de mbola mivoaka ny trano iray de mbola miteny kely ihany. Marina e. Fa avy eo mila namantatra fa Andriamanitra kay no mihainao andreny. Fa vao maika ana nimbandiako niaraka tamin'Andriamanitra raha nanao izany tao amin'ny hevitra niaraka amin'ny Devy na nivoaka ny trano niaraka tamin'ny Devy. Tsy zany sa ahoana? Hitanareo tsy voatery izany intsony aho zao. Ny zavatra hitako misaotra anao Jesosy, zany hoe tanteraka izany tsy tena mitombona. Ary ny tahotra de segondra vitsy ihany sady tsy misy miraharaha ihany koa. Zany ange tsy voatery ho zava-dehibe foana. Araky ny fanetretenantsika amin'ny fiainana no tsy de irarahintsika foana koa hoe iza no marina. De iza no diso amin'izany. Fa mila mianatra miaina eo anatrehan'Andriamanitra sika. De nanao ny marina amin'ny tenantsika. Malala ny valim-potiantsika zay avy any aminy, de mijanona amin'ny fanahiana mikasika ny olon-kafa ny amin'ny ataony sy ny tsy ataony. Marina misy olona zao eto androany mila ianareo zany. Mila mandray fanapahan-kevitra sika hiaina amin'ny fiainantsika eo anoloan'Andriamanitra. Za tsy ho tompon'andraikitra ny amin'ny Devy na ny namako na ny mpisolo vavako na ho izy zany, fa hijoro eo anoloan'Andriamanitra ho an'ny tenako ah. Amen. Aza manahina inona fa amin'ny fotoana andro de hijinja ianao rehefa tsy reraka. Tsy maninona izay mety korotana nisy anao rehefa manao ny tokony atao ianao. Andriamanitra mahalisoa amin'ny fiainanao. Andriamanitra de mpamalisoa izay rehetra mazoto mitady azy. Amin'ny foko rehetra mihitsy tiako hanana fiainana izay nahafatezan'i Jesosy omena azy ny olona. Zany ny fandrininy ny fanahiko. Te hita olona maro vonjena, maly ariva zao ilay 400 nanolotra ny tena ny tompo. Fa lazaiko anareo, zay tena fitiavako zao. Ny fitiavako de ny mahita olona matotra sy mitombo de miorina sy tsy fehezin'ny fahavalo de mivoaka ny velany any de manao mazavany, mampitraka ny lohany de malala hoe izy eo amin'ny Kristy. Ny fiangonana ange tsy tokony hampitaly ny karazan'olona mahonena, mampalahelo
sy efa simbo, zara fahavelona. Zany hoe afaka tonga tahaka izany ianao fa aleo tsy mijanona amin'izany kosa e. Ndao hitombo ao amin'Andriamanitra. Fa izay miaina amin'izany fanarahana fihetsem-po izany dia mamodoza ho lasa fatorana izany. Fa misy vahaolana any amin'izany, ndao jerena ny Salamo 1:30. Jehovah tsy niriareny foko, ary tsy niandranandrana ny masoko, ary tsy nisaitsaina izay zavatra ambony loatra na izay sarom-pantarina tsy takatro. Fa nampionina sy nampangina ny fanaiko aho, tahaka ny zaza efa moty eo amindreniny. Tahaka izany ny fanaiko ato anatiko nijanona tamin'ny fanahiana. Ry Israely eo manantena ny Jehovah hatramin'izao ka mandrakizay. Efa nisy olana analany biberon teo amin'ny zanany ve? Misy olona veto mananjanaka dia hainao ny ataony rehefa esorinao aminy le mahazatra azy na hoe esorinao ny tavoahangy keliny iny. Zany zao dia fianarana iray izay hitako fa takatrareo tsara. Raha manao ny tanany amin'ny zavatra reo amin'ny fiainanao Andriamanitra, ohatra ny karazana famatorana fihetsem-po reny na fahazaran-dratsy amin'ny fihetsem-po tafahoatra. Hitanareo ndrehetra afaka manana hoe andro ratsy indraindray, fa hitanareo raha isan'andro ianao dia hoe ho latsaka foana amin'ny zavatra iray dia manana ilay fitseran-tena ianao dia lasa tesi-dava raha vao tsy mahazo ilainao dia efa tena olana izany, raha tena mila atrehantsika sy angadantsika amin'Andriamanitra ny asa sy anampy antsika amin'izany, afaka atao amen ve zany? Fa tena ho lasa faly kokoa ny amin'izany ianao. Tena mahafinaritra izany hoe afaka izany. Tena mahagaga zao fa rehefa tianao zavatra dia evika hoe tsy tiako ataony izany, kanefa nandenanao izany ihany izy dia faly ihany ana dia tsy nahazo tadaviko azy. Fahafahana izany. Ny fahafahana tsy ny fahazoanao izay ilainao. Fahafahana dia ilay ianao afaka mifaly ihany dia tsy nahazo izay ilainao azy. Henonareo ave? Aleo averiko indray. Fahafahana dia tsy ny fahazoanao izay rehetra notadavinao, fa ilay fahafahana no falina dia tsy nahazo izay ilainao azy ianao. Ilay fiedanana mihoatra ny fahalalana rehetra. Fa rehefa voafatra amin'ny zavatra ianao, ka hoe tena tsy afaka amin'izany mihitsy, dia tena mila esorina amin'izany ianao. Tahaka ny zazakely. Rehefa lay mitady iny sika ndao tomboka amin'ny biberon zany, esorintsika amin'ony izy rehefa feno taona, zany no fanaontsika dia lasa koa ilay tavoahangy rehefa herintaona izy, dia zarina lovia izy rehefa 20 volana. 20 volana sika mampisara nono falazaiko anareo sao fa ny alina voalohany tena mahonena. Tena ilay mpanahy ianao ny any miazy zany indray dia mitarainy ela be eo izy, ary zay zao niaina tamin'ny efitrano telo kely taloha, efitra kely telo anaty tanàna kely ray. Dia eto ny fandrinay, dia eto ny fandriny zaza. Ka tsisy varavarana akory na nelanelana anay sy ilay tabataba. Ny alina manontolo kikik, ny farany resy tory ihany. Vao ny fo dia kikik, ary ny farany dia reraka. Hitanareo? Ny alina faharoa tsy nitovy tamin'ny voalohany rehefa tonga ny fahatelo. Tsy nisy nikikika antsony fa lay. Ary hitako fa tena zany mihitsy no ataony nofiko. Rehefa mandray zavatra ianao, rehefa milaza ianao hoe tsia, za tsy ianao zantsony. Za mandatsy hitsetra ny tenako zantsony, dia manana kikika nofinao amin'izany. Rehefa tena niezaka nio vadi-pakatoa ka hoe mba ampanao zavatra devy dia zay tsy tiako atao, tena milaza aminareo dia mila mankany amin'ny fidiovana mihitsy aloha, dia manisy servieta ao am-bavako mba tsy kikiako mafy be. Misy olona mahalala izany hoe karazana fikomina izany ve zao? Manana fianakaviako ve tonga eto androany? Fa tena tiako Andriamanitra, ary tena tiako izany anao izay asaina ataoko izany, ary haiko fa manananjo tamin'ny fiainako ary tsy anakorotana izany, ary tena te hitondra ilay osotra mavesatra, ary haiko fa andaitra koa izany miaraka amin'ny fankatoavako, ary tena sarotra izany re olona. Dia avy eo miverina ao an-trano dia tsy mety miresaka aminy dia manao izay hitsoahana azy foana, dia miditra ao an'efitra izy, za mankany amin'ny efitra hafa dia hitanareo nanomboka nandresy lahatra Andriamanitra dia izy hoe mivoainao miresaha aminy. Fa vao maika izany ny ratsy ndana fino izy. Andriamanitra tsy izany kosa. Tsy vita kosa izany.
marina firy aminareo malala zany fanoerana amin'ny fananareo zany eny ary fa inareo zay nampiariko zany tateoriana hitanareo rehefa miverimberina matetika zany de tsy de nisy kikiky aitsony hitanareo isaky ny mihetsika zany ny fanako de andeha teny foana fa misy kely lay tetomany aloha kanefa de nafahana ary tiako ho takatrareo rehefa inareo fa Andriamanitra manao ny tanany amin'ny zavatra eo amin'ny fiainanao de mazava ho azy mety ampiasaina koa zany amin'ireny tranga amin'ny fatorandrongony reny azy tahaka izany zao niady tamin'izany ala tamin'ny sigara zany hoe ny herinandro voalohany de ny herinandro voalohany ny tena ratsy fa ny taorian'izany rehetra de ny mora de ny mora de ny mora de ny mora zany